Sepela roa ely izay fandao raha tsika avy hatrany a ny zanam-pandarana voalohany amin'ity tapany faharoa ity dia ny portrait izy. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana, na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Mpahandro sakafo valo ambin'ny folo taona teo amin'izay sehatry ny nahandro izay no andeha hoentina amintsika ato anatin'ny portrait androany. Efa betsaka ihany ny olana fantatra azy teo amin'izay sehatry ny sakafo izay raha I chef Sandrine saingy androany dia hoentina aminao hoe inona avy ireo sakafo tsy sahan'ny mpahandro sakafo izay izay hoe chef Sandrine tsy sahan'ny andrahoana mihitsy. Ankoatra izay dia hitondrana anao ihany koa ny lalana nodiaviny sy ireo fahasarotana tamin'ity asa ataony ity ka sa mbola manana no nandrindrany sarta ao anatin'izay. Sandrine Ravaudenard na chef Sandrine no efa nahafantarantsika azy. Sehatry ny nahandro mazava ho azy no nahafantarany rehetra hatramin'izay ka hatramin'izao any chef Sandrine. Fa ireo lalana nodiaviny no ndeha ho fantarintsika bebe kokoa. Tamin'ny taona roa arivo a, nianatra nanao lakozia, nanao module tsotsotra tao amin'ny NTH, dia avy eo a nahazo tsirony, dia nianatra nanao cycle long amin'izay a, dia pendant deux ans a, dia nahazo diplôme, dia niasa teto Madagascar a, tamin'ny grande boîte teto a, nanao stage miasa, nandritry ny enina taona. Dia nanomboka 2006 a, nandeha nivoaka kely tany ivelany. Dia manahaka ny spécialité ako amin'izay kosa a, dia ny cuisine mexicaine izay afantaranareo anahy. Avy eo chef Sandrine nanao émission izay nahafantarany maro anahy, ny émission culinaire ko a, cuisine break tamin'izany fotoanandrony a. Dia izao a efa mpampianatra lakozia ao amin'ny NTH a. Efa tao anatin'ny rano raha toy ny tontolon'ny fanamboarana sakafo raha ny fitantarany satria efa ny rainy no nanao izany ary nanaraka ny diany chef Sandrine. Ny raiky ny taizana azy zany a, izy no tena tia mahandro, dia zasa ny zokila zany izao no tena ao anatin'la cuisine, dia lasa ohatrany hoe nahafinaritra anay ilay izy efa voataiza be tamin'izany izahay ny resaka mampirehatra charbon, fatapera, sy resaka kitay. Valo ambin'ny folo taona nanaovana sakafo, dia betsaka ireo zavatra nosedrainy indrindra ny kian'ireo mpanjifa, teo ihany koa ny firotorotoana saingy tsy nijanona fa niezaka nakatraikefa tamin'ireny tsy faty mombana samihafa ireny hatrany ny tenany. Be dia be ny zavatra hoe sedra be dia be ny lalovana tao anatin'ny lakozia. Indraindray ary efa nieritreritra mihitsy hoe hatrany tsy hanao intsony angamba fa le endurance zany, le zany hoe le rythme zany, le rythme enjana indrindra fa ho anay vehivavy a. Isan-traika efa noratoviny rehefa avy nandeha tany ivelany ohatra ny fandrahoana sakafo mexikana sy ny sakafo turk izay nentiny teto amintsika. Sarotra ihany no nitaona ireo olona tany amboalohany raha ny fitantarany mikasika ireo karazan-tsakafo nosafitian'ireo, saingy amin'izao fotoana izao kosa dia efa betsaka ireo mpanjifa liana amin'izay sakafo vahiny izay. Dia rehefa nidiniana ilay izy dia hita hoe mety satria hita eto avokoa ny akora rehetra izay ilaina afa-tsy ny cactus. Manao sakafo mampianatra ny mandidina ny sakafo izay foana no ataony chef Sandrine isan'andro, toa ny olon-drehetra nefa dia misakafo ihany koa izy, fa kosa tsy arakarak'izay maha chef izay ny sakafo hoaniny isan'andro. Ny sakafo tiany ara hoy izy dia voanjobory sy henakisoa izay tena nahandro gasy tokoa. Dia zako tsy dia mihinam-bary loatra aloha fa dia legioma ny tena tiako a, dia rehefa miarakaraka amin'ny namana dia manao kitonotono, ireny koa zavatra tena tiako a, mahafinaritra anahy. Na dia efa mpahandro sakafo matianina azy chef Sandrine, mbola misy ihany koa anefa ireo sakafo tsy sahany andrahoana raha ny nambarany. Ny zavatra tena tsy sahako andrahoana indrindra angambana dia ny resaka ny saka na ny alika na ny bibilava, tena tsy zavatra faran'izay tsy sahako andrahoana ary matahotra ary tsy sahako hohanina mihitsy. Dia be dia be mantsy zao ny efa
misy fahaizana mikarakara ireny zavatra ireny fa dia raisa aloha dia matahotra tsy ireny izany sahako andrahoana indrindra. Mahavelona ary tiany ny asa noho chef Sandrine na eo aza ny enjikenjika maro samihafa. Etsy 67 hectares moa no tena miasa I chef Sandrine ao antsika izay te hanandrana ny sakafo vitany avy ireo sakafo mexicana izay. Fantatsika hivadika ao amin'ny hoy ianao indray. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Voatokana ho andro maneran-tany ho an'ireo manana olana ara-tsaina ny androany ka miompana amin'izay indrindra ny hoy ianao isika dia nasaina nanome hira indray ary ireo olona izay sendranay teny an-dalana iteny hira izay misy ny teny hoe adala. Hira misy teny hoe adala? Mbola tsy nareny izany any taona. Mbola tsy nahenoheno mihitsy hoe hira amin'izao fotoana izao na efa taloha misy hoe adala ao anatiny? Za moa tsy dia mpanaraka hira ny loatra ka tsy dia fantatra tsy eo amin'ny taonako loha izy manko. Adala ny fo efa ty iraniza moa izay latsy tatansy misy hoe adala ao anatiny zanako adala ny daniela tena le izy indray zao tsy dia haiko tsy loatra ny tonona tanambe tsy ilozana adala tena tsy mahay mihiry zao ry sy tonkala re sa tsy mahay mihiry zany tsy mahay tonkala adala hoe manahoana le izy adala miritana za adala mitsambikimbikina za adala mandeha makaizy ohatranyre misy andrehan'ireny zao misy andratrandratrabosa hoe lay mitsambikimbikiny ireny dia lolay le mitsambikimbikiny ireny zany ny ilayntsika ave za hoana hira fotsiny hoe hira ao anatin'ny amin'izao fotoany izao hoe hira alany rehefa rakalo fahiny zao na anontanianareo anay dia zay ny tompony ohatra hoe taiza ny ray ianao taiza ny marina lazao taiza lazao izay ny maranitra tondra teo mamanitra tenay fanahena fa tsy tadidika tonga dia tamboka be aminah le fanontaniana dia tsy tsy mahay mihitsy tena tsy mahay mihitsy Voninkazo adaladala, voninkazo tsy misaina. Adalanao antsesosy. Tsy tadidiko. Ohatra hoe ny raha mpivavahana sy hoe adalana ve ny anjaniko ny atanorako. Dia ny lola indray hoe aleo tsy iraina daholo fa zay aloha. Sy lesy nitsitsika farany teo a sy mofakondrony zay efa tena moa fa misy zany mofakondro VIP a ho antsika zay anaraka ny fanazana zany maro dia maro hira misy ny adala ny fiteny adala fa tsy ilay olona adala akory no nantena tao anatin'ny hoy ianao iny. Androany dia andro eran-tany ho an'izay aretin-tsaina izay ny antony dia satria raraka navoaka ny fikambanana eran-tany ho an'ny fahasalamana dia 50% ny olona izay azo ambara hoe misy olana ara-tsaina sy 20% ny olona izay tratran'ilay aretina hoe schizophrénie dia tsy voatsabo sy tsy misy fikarakarana ara-dalàna ihany koa. Manamporofo an'izany zava-misy eto amintsika mandeha eny an-dalambe rehetra eny izay ihany koa ny marina ny fiarahantsika ho any androany fa andehantsika aloha anaraka ny meteo indray. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Ny toetry ny andro moa izany dia ny voalaza fa mbola anjombona eraky Madagasikara hatramin'ny farany herinandro tia noho ny fisian'ireo alizay sy ireo azo ambara hoe andro ratsy malefaka an'ireo faritra manamorona ny morotsiraky Madagasikara. Tomintsika amin'ny faritra avaratra izany hitantsika antsary toy izao fa dia orana hatrany ny any Savasy dia na midina kely tsika amin'ny faritanyny Mahajanga dia hitantsika antsara ihany koa fa dia mbola misy hatrany ny orana ho an'ny boeny sy melaky izany hoe tokony hitandritsika manaraka ny GMJ amin'izao fotoana izao.
Sofia sy Betsiboka de Morifandimby ihany koa ny orana sy ny masoandro aloatra mangorona lanjoro fa tsy nanana samy anorana avokoa rampitso ho an'ny faritanin'ny Tomasina. Eto Antananarivo moa izany tena mahaliana antsika sy teto fipoterany Jomina dia anorana tanteraka vakinankaratra analamanga hita sy mongolava. Fa tamin'ny fianaratsoa kosa maraparantsika ny meteo amin'izao hariva izao dia mbola orana hatrany no misy amin'ireo faritra rehetra Moromani, Matsiatra ambony, Iorombe, Fatofahafitovinany ary Atsimotsinanana. Ary ny farany faritany Toly ary dia orana hatrany no misy any Menabe, Atsimandrefana sy Androy. Any Anosy dia isy oram-baratra mihitsy izany. Tapitra amin'ny fiarahantsika tompoko eto amin'ny JT fa tady dio fa misy hatrany ny fandaharana manokana ho an'ny kampagne elektoraly ny propagande sy ny fampielezan-kevitra aorian' izao fiarahantsika izao anasany ireo kandida izay vonona hiaraiasa amin'ny Jomina sy ny JT amin'izany manontolo ny fivoberan'ny Jomina ety akorondrano. Veloma tompoko. Velomandrery tompoko. Telma, ça fit que nous... À Malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Santia, mi vite vous la mène, Manul Chano, ni le JT. Miavaka foana miaraka amin'ny Tsintsina vaovao, matsiro sy mikarepoka izany. Tsintsina, fonosana vaovao manolotra anao ny LGD. Paperline, le choix de votre succès. Sardine, efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fetiny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Mazava ny safidy ho an'ny mponina eto amin'ny distrika Anambalavao faritra Matsiatra ambony amin'ny 7 novambra ho avy izao. Tsy miala amin'ny kandida numero 12 hatramin'ny farany izy ireo dia hiery Rajaonarimampianina. Tsy andrindre vahoaka intsony ny 7 novambra anehoany ny safidiny. Vao maraina mantsy dia nanakatom-baravarana ary vorolanina teto amin'ny kianja Anambalavao avokoa ireo mponina androany hifanatritava amin'ny kandida numero 12 hiery Rajaonarimampianina mandritra ny fandalovany eto an-toerana amin'izao fampielezan-kevitra izao. Fotoana tokony hiasana izao ho an'ireo mponina saingy tonga marobe izy ireo androany porofo iray izay ilazana fa kandida mambahoaka ny kandida hiery Rajaonarimampianina. Anaovany hiery Rajaonarimampianina ny tena eto? Ka izy nitolahatra amin'izayko mampety ny fiaignanaiko. Kandida numero 12 ihany anay. Dia efa izay avy an-dosy ihany isika. Tena marobe aloha ny zava-bitany Rajaonarimampianina tamin'ny fitondrany. Zavatra hitako aloha ho anay ambany volo dia tahaka ny hoe barrage voalohany zay dia voaporofo barrage tahaka ny aminay amin'ny lesignany iny zany barrage visambo manondraky tany amanjatony hektara ho anay aty amin'ny fivondronany Ambalavao na amin'ny commune Ianjomamby na Andovo koa na Ambohimahamasina dia sy miala amin'ny kandida numero 12 na roa faharoa ambin'ny folo amin'ny fifidianana 7 novambra ho avy izao. Mila ny fanohizana ny asa izahay ho ny mponina ary kandida numero 12 irery ihany no mahalala ary afaka manantanteraka izay hitahitanay izay.
Matadidy reoa asa vita izy ireo ka vonona ny anoana sy ara-iasa ary iaro ny zava-bita ny kandida numero 12 Ery Rajaonarimampianina. Asa mivaingana sy asa paitanana no vita ny kandida numero 12. Tsy nisy afa tsy ny kandida Ery Rajaonarimampianina irery ihany no manana viana lavitra ezaka ho an'ny firenena ary mendrika ny eo amin'ny fitondrana trany izy. Dia mbary tsara izany ny vatonareo amin'ny Ery Rajaonarimampianina numero 12. Kandida numero 12 ihany asika Ery Rajaonarimampianina. Amin'ny fitondrana amin'ny filoham-pirenena dia izay zavatra vita aty Ambalavao. Indrindra momba ny blok sy ny tetezana momba ambilandovoka ka hitako hoe manatenina mba hoe mba ohatr'izay koa ny zavatra ho vitany amin'ity fitondrana ity. Hamafinaritra zavatra nataony eto aloha, avona zany fidy azy ka ary anona azy amin'ny farany mihitsy. Raha ny fahitana ny zava-bitany filoham-pirenena aloha zany dia maromaro ihany e, anisan'izany ny blok opératoire, ny barazy, ny fanavaozanareo fotodrafitrasa efa simba taloha ireny. Dia anay zany dia mbola vonona aloha zany anoana ny filoha Ery Rajaonarimampianina ary manentana ihany koa ny vahoaka malagasy na aiza na aiza izay mahasabana izay hoe fahasoavana avy fitondrana izay. Dia manentana antsika hividy ny filoha Ery Rajaonarimampianina kandida numero 12. Ny kandida numero 12 Ery Rajaonarimampianina irery ihany no filoha teo aloha mitana ny teny nomena. Tsy tady hafa intsony izahay ho ny vahoaka eto Ambalavao sy ny manodidina. Nisy tamin'ireo mponina tonga teto no avy lavitra nandeha kilometatra maro sy nataon'izy ireo saka natsionana tamin'ny kandida numero 12 izany. Dia satria vonina ny anajany lalàna izy, vonina ny faninana ao anatin'ny fahadiovana sy ny filaminana ary veritro fa fahasahina izany zavatra izany topoklasy topobaby satria zany no tokony ataon'ny tsirairay amintsika malagasy. Koa mety izay hitodika ny firenena ianao, ny tena tompontsoan'ny firenena topoklasy topobaby ny tena jereo, ny tena fitiavan-tanindrazana no angatahako aminao. Jereo ny tompontsoan'ny faritra misy anao ary raha hijery anao, raha hijery sy ampitah anao, jereo ny efa manana traikefa topoklasy topovavy, efa nanana zanytsika ary mbola ampitombontsika ny fahaiza-manao topoklasy topovavy. Raha mbola tsy resy lahatra anao, raha mbola tsy hitanao ny isa hoe inona ny isa fidiana, za ke anotra sosikevitra aminao ny 12. Fa efa vonona, vonona ny androso hiazakazaka amin'ny fampandrosoana ny firenena ny kandida numero 12. Kandida numero 12 tsy zoviana amin'ny malagasy ny zava-bita manerana ny nosy. Kandida fatra-panaja ny lalàna mba hitsinjovana ny filaminam-bahoaka tsy mikendry avatr' izay mahasoa ny firenena sy ny vahoaka madinika. Manome ohatra tsara ho an'ny vahoaka, nampiseho ampahabe maso ny fahavononany ary hitondra fanatsarana trany ny kandida Ery Rajaonarimampianina amin'izao fampielezan-kevitra izao. Tsy hitany isan'ny zavatra vita anao toka eto androany fa ilaza aminao kosa fa raha ny zavatra vita dia betsaka, betsaka ny ontsinananako fotoana nitokanana azy, kanefa na izany aza dia mbola te ilaza aminao aho fa mbola tokony ho tohizantsika ary vonintsika anohy ny zavatra efa vita, mbola andeha lavidavitra koa, tsaratsara koa, bebe koa topoklasy topovavy. Na dia misy azany vita, mbola be ny fanampy, be ny fanampy eo amin'ny fampandrosoana ary anisan'ny anankiray izay lehibe efa natombontsika, efa mandroso tsara topoklasy topovavy dia ny atokafantsika eo amin'ny fahavitatena ara-tsakafo indrindra ny vary izay mitratrantsika afaka roa taona topoklasy topovavy. Izany ny zava-dehibe zakerantsika. Eo ihany koa izay azo lazaina hoe fanapariahana ho an'ny vahoaka ny jiro sy ny rano. Efa be dehibe zao ny angovo azo avoazina azo ampiasaina ao ny avy amin'ny masoandro na avy amin'ny rivotra reny rehetrarehetra reny dia hoentina
oentina aty amin'ny vahoaka tsy azo akena ntsony zany hoe mbola enina ambe folo isanjato angeny malagasy e no manana jiro am'izao fotoana izao e mbola lafo be angeny famokarana an'izany jiro zany am'izao fotoana izao e ankoatr'izay dia nanolotra motoany ben'ny tanàna ny kandida ery rajaonarmampianina androany hanatoto sana ny adidin'izy ireo amin'ny fampandrosoana ny firenena ny antsony rehetra kosa ny tenany mba anao ny adidi masina dia ny fividianana ao anatiny mangarahara Miariary toy ny vahiakandrina tsy takona fenina ny asa mpampandrosoana efa vita ny kandida numero 12 ery rajaonarimampianina nanafahana ny Malagasikara tao anatin'ny antsana lalan'ny vokatry ny famotehana ny firenena ny taona 5 sy 2 arivo. Ny kommuna ambony vohitry mandoto dia isan'ny afaka hitarafana izany. Iray amin'ireo kommuna rehetra tsy saika navaka nisitraka ny tosika arabola na ny subvention sy ny CLD avy amin'ny fitondram-panjakana nentina nampandrosoana ny kommuna ny atomboka teo amin'ny foto-drafitr'asa iasan'ny mpitondram-panjakana itsinjaram-pahefanay fotsiny toy ny lapan'ny tanàna. Tantsampamboly anjatony ihany koa no nisitraka fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana no tarihiny ny filoha ery rajaonarimampianina ka afaka nampivoatra sy nanatsara ny seha-piariana izy ireo. Ankoatr'izay dia tokantrano anjatony ihany koa no afaka misitraka herinaratra raha tsy nanana sy tsy afaka nampiasa izany taloha ny taona 5 sy 4 arivo. Anafa-pasahiranana feno ny vahoaka kosa ny fametrahany ny filoha ery rajaonarimampianina toeram-pandidinana blok opératoire ao an-toerana. Efa nitondra isika n'iza n'iza hanototra an'izany asa vita izany. Tsy azo totofana ny asa vita, tsy azo fenina ny asa vita, tsy maintsy iseho ihany ireny ary nareny mody tsy mahita ireny ara mahita ny asa nataontsika vonina ny faninana ao anatin'ny sehatra madio isika top klasy toko avy. Tanytandalàna ary firenena demokratika i Madagasikara, ny lalam-pandrinana mihitsy no efa mamaritra izany amin'ny alalan'ny andininy fahafolo izay manambara mazava tsara fa mananjo anana ny heviny manokana sy aneo izany ny olom-pirenena tsirairay avy. Ny fampiarana izany dia efa maneho ny nahafiloha endry sy manaja hatranyny lalàna ny filoha ery rajaonarimampianina satria na inona na inona fanehon-kevitra na inona na inona fioaram-pefy mihitsy aza nataon'ny olona sasany ny kandida numero 12 ery rajaonarimampianina irery any no any filoham-pirenena tokana tsy mba napiditra amponjam-pitarika antoko politika na mpanao politika nandritra ireo efa taona sy valo volana nitondran'ny firenena. Tokony azaka demokrasia isika ary ny ampandrosoana ny firenena ihany no banjinina. Fividianana tanterahina anaty filaminana sy fifanajana no ilaina ka tokony sy tsy maintsy avela halalaka ny fitenenana sy ny fanehon-kevitra ary efa nasehoko izany nandritra ny fotoana nitondrako ny firenena. Tsy hamaly herisetra aho satria izany ihany no tsy mampandroso ny firenentsika hatramin'izay hoy ny kandida numero 12 ery rajaonarimampianina. Sahy mijoro amin'ny ara-dalàna, sahy mijoro ao anatin'ny fifanajana, sahy mijoro ao anatin'ny fandalàna ny sotoavina malagasy fa ratsy zany tsy androso ty firenena ity. Zay no angatahako aminao mifanoloran-tanana maiza mifanaja, maiza mifanaja amin'ny samy malagasy topikilasy topikavy. Efa mandeha mizotra miazo ny lalan'ny fampandrosoan'i Madagasikara ankehitriny. Noho izany dia niantson'ny olom-pirenena tsy saika navaka hanao ny fitiavan-tanindrazana amin'izao fotoana aindehibe ny ho avin'ny Madagasikara izao ny kandida numero 12 ery rajaonarimampianina. Nanentana ny olom-pirenena tsy saika navaka mba tsy arefo amin'ny fanambazana vola sy ny fitarihan-dratsy fa hijoro hatrany amin'ny ara-dalàna ihany koa ny kandida numero 12 ery rajaonarimampianina. Thank you.
misaotra amin'ny président hery zany zahay eto Mangileto fa vita soa le lala fa tamin'ny taloha zany zahay nijaly ndakilianay tsy nandroso nagnatoy fa amin'izao zahay tena nandroso le kilianay dia tsy miala ny président hery zahay numéro 12 io fidiko ery rajonary mampianina. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. Nous proposons des diplômes de licence, de master et de doctorat suivant le système LMD dans les domaines de la gestion, du management et de l'économie. 80% de nos enseignants sont des étrangers et 20% des malagasses titulaires de HDR, doctorat, titulaires de diplôme d'expert comptable. La direction générale se trouve à l'immeuble vitré à Rompéfilou, Antananarivo, tandis que la direction pédagogique et recherche se trouve à Perpignan, en France. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'internet à la vitesse 4G. 0,5 arrières par seconde vers FAF et Club First. Un arrière vers Telma et 3 arrières vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, ça fit que numéro 1 malagasy. Sartine, fa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny Sartine Julie. Nampitandreto olo reto ary zahay hoe zaho omena Sartine Julie zareo dia inona ny sakafo karakarainy? Ho an'ny Karina dia entrée maivamaivana ny safidiny. Ho an'ny Rina kosa dia goûté afaka nalana azy. Ho an'izy efa mianaka kely, Sartine Julie ampiarana amin'ny salady ny tena ankafiziny. Milaiky ny vary miaraka amin'io a! Ary ianao? Inan batina watao, Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Allez, je suis pas petit, Jeanne. Je dois procéder au paiement de mes ouvriers, la banque va fermer et je dois à la fois surveiller le chantier. Vos projets en accéléré grâce au partenariat des banques avec Orange Money. Rendez-vous auprès de votre banque BOA, Baobab ou BMOI et liez votre compte bancaire et votre compte Orange Money en une fois. Vous rapprochez de l'essentiel. Orange. Ivanko, Manul Chawanao, Inya. Alkinya. Inya si Alkinya ni Alad, 14 octobre, am telu la tulakant, au am ni dorma kurjan, ni tapakila te fa azonorais ou enam ni. Super musica na lakil, masin la city vanj, masin akordig. Inya si Alkinya ni 14 octobre, am telu la tulakant, sponsor, RTL, masin. Partenaire, Yale Iris, Vigi, Kukit. Partenaire média, Dreamy. Inya, Alkinya. UV, pollution, rinçage à répétition. Vos cheveux colorés subissent trop d'agressions. Découvrez Elsef Color Vive. Enrichi en élixir de lin et filtre UV, il préserve la couleur au cœur de la fibre, nourrit intensément et protège son éclat pendant 10 semaines. Elsef Color Vive de L'Oréal Paris. Et d'une goutte précieuse, sublimez votre couleur avec l'huile extraordinaire. Avec le soutien du Fonds commun multi-bailleur d'appui à la société civile malagasse, l'AUF en océan Indien, l'association malgache des DRH d'entreprise et Campus France Madagascar organisent le 3e forum de l'orientation professionnelle. Vous cherchez votre métier de demain? Venez au forum de l'orientation professionnelle le 12 et 13 octobre à l'Alliance française. Des DRH, des conseillers d'orientation vont vous aider à tracer votre chemin vers le métier que vous rêvez. Orientation réfléchie, insertion professionnelle réussie. Booster Apple Mix, une explosion de saveurs.
sur les forfaits B, plus de choix. Jusqu'à 42 heures d'appel et des SMS vers tout opérateur et vers l'international. Orange. Soyez déjà prêts pour la rentrée avec Eggio Shop, avec nos divers articles de manga et de K-pop. Montre. Sac à dos. Bandoulière. Écritoire. Classeur. Stylo, porte-document, gourde, bloc-notes, marque-page et encore plus. Eggio Shop, votre unique boutique qui vous plonge dans l'univers asiatique. Misotana la heri, pa vita la lanaitik, vita godron. Mandeha soan'ny kilianay nanjao mandeha tivarotsinahy izahay mamaritra artizana amin'ny parky Mosa. Misaotra aminao lahy ay sy miala numéro 12. Fidiko, e radio anaramampianina. En polisan zatun puneto amintsika dia latsaka 25 taona. Ireo nantsoina trano hoe ho avy firenena kanefa dia tena tompony ankehitriny tokoa satria miara-manorina ny ampitso. Ampadimy malagasy ny zatovo sy tanora 14 ka hatramin'ny 25 taona sy kady izay niompana ny ezaka eo amin'ny fanofanana sy fampianarana ambony. Ny filoham-pirenena mahafantatra fa ianareo no maro anisa indrindra. Tsy ho avy ny firenena intsony ianareo. Fa efa mandray atanana ny fampandrosoana ny firenena. Tena mpiantsehatra ianareo ry tanora. Tsy adino ianareo amin'ny politika mpampandrosoana. Tsy adino ianareo ao anatin'ny vinany.